Lantsina sy mpanovana teny amin'ny antenimiera-pirenena androany ny volavolan-dalàna fehizorony feny hitandrivom-pahefana sy ny fombafomba fandaminana ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana. Tsy misy maharatsy ny fizarana an'Antananarivo kaominina enina raha nambarany Prime Ministra Kolo Roger tsy nanaikina ny onyheviny mahakasika izany kosa ny ministry ny aty tany. Manohitra ny fizarana an'Antananarivo ireo olontsotra. Miarava tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alina izao manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny vaovao ny TV Plus hatramin'ny farany. Miarava antsika rehetra mpanaraka ny vaovao ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao. Indro ary omenantsika ihany koa ny lohateny hoarahantsika androany. Atahorana ho lany taranaka ny taranaka drakaka na krab eto Madagasikara amin'ny taona 2018 ho ireo mpandraharaha eo amin'ity sehatra ity. Ny vehivavy mpitovy 50 hatramin'ny 50 taona mitady vady no tena voasitona anantona ny agence matrimonial na ny ivitoerana mpikarakara momba ny fampifanambadiana. Ny lafiny politika ary no isantarantsika ny fotoana ho an'ny androany. Ny adikevitra teny anivon'ny antenimiera-pirenena ny volavolan-dalàna ny fitinjaram-pahefana mahakasika ny fizarana an'Antananarivo ho kaominina enina. Isan'ny adihevitra nosokafan'ny solombavam-bahoaka ny olana amin'ny fitsinjarana ny loharano ampiasain'ny JIRAMA. Isan'izany ihany koa ny fanariana ny fakon'ireo boriborotany tsirairay avy rehefa hivadika ho kaominina ary ny fitsinjarana ireo vakoka mampiavaka an'Antananarivo toy ny rovan'ny Manjakamiadana hodinihana eny amin'ny voamerany aty tany. Eny anivon'ny antenimiera-pirenena moa ity volavolan-dalàna ity ny alatsinainy ho avy izao. Vanadiadiana hoentiny Mirindra Andriambilola sy Omigarany Avizaona. Isan'ireo solombavim-bahoaka tsy manaiky ny fizarana an'Antananarivo renivohitra ho kaominina enina ny solombavim-bahoaka avy amin'ny ankilafy Ravalomanana voafidy tao arivony mamo Rakoto Manjato Rodin. Adihevitra mivaingana kokoa mikasika ny fitantanan'ireo kaominina enina no nentany tamin'ny fanehokeviny androany. Mahamalagasy anay dia mipetraka lisy hoe tsy tokony ho zaraina Antananarivo. Era zao tolo zao anao ndre vompahritany dia ray efa fidiam-bahoaka mimbera satria mahafantatra fa vitany lasa fa eto zany isy zany dia ahoana ho an'izy zany mandro sesa anatirova zaraina izy tsy mitera zaraina izy dia inona zany fanariana zaordira ho anambomanarina tsy misy fa voanorona hotontorana ny tamimbarina mbomanarina anorina zaordirana mbomanarina zay zany matimaty eo ataovy dia ho zaraina izy zany izy anosy ny rano JIRAMA zany atya firaisana faharoa dia tazomy firaisana faharoa ny mera ny firaisana faharoa anay fa mando vola Antananarivo firaisana fahaefatra mandray vola ny any ambomanarina mandray vola firaisana fahady zany ve ny tika atao amin'ity tanàna ity ohatrany tsy mety la izy. Tsy nanaikina maly mikasika ity fikasana izarana Antananarivo renivohitra kaominina eny ny ity kosa ny ministry ny atandra nanontaniany ny mpanao gazety ny TV Plus. Nambarany fa tsy ampy ny fampahafantarana ny mikasika ity volavolan-dalàna ity ka izay hoy izy na tonga ny fandikana avilany ity volavolan-dalàna momba ny fitsinjaram-pahefana ity. Lalàna décentralisation moa zany misy ilay hoe fitsinjarana an'Antananarivo izay betsaka ihany no menomenona mikasika an'izay a ahoana ny fahitan'ny ministera an'izay na hoe ny gouvernement amin'izay mihitsy satria hoe projet de loi. Tsy amaly an'izay aloha fa le vaovao androany no tiako resahana aminareo. Tiako ihany ny manamarika satria marina fa mety tsy ampy ary eto moa zany baboana zany fa tena tsy ampy dia tsy ampy a ny communication angamba mahatonga ny olona lasa betsaka zany noho ny manaratsy betsaka ny manimba mihitsy ny hevitry ny zavatra tiana vozona ary zay tsy amaliako le fanontaninao fa ovaliako amin'ny fotoana mamety azy a dia ho laniana ihany koa ary atolotra efa natolotra eo anivon'ny antenimiera-pirenena ihany koa zany volavolan-dalàna anankiroa lehibe zay heverina fa anana maizy azy zay niankina tamin'ny fandaniana iny lalàna fehizoro iny ka manasa antsika koa azy zany a mba hivoy izay zavatra zay koa zany eo anivony ty firenentsika ty. Raha tsy ahivina dia ny fanehokevitra nataon'ny ministry ny atany tamin'ny gazety l'express de madagasikara ny raika ambe folojoana lasa teo no nivoan'ny resaka fizarana an'Antananarivo kaominina enina voalohany hatramin'ny fotoana io dia tsy mbola nanome fanazavana ny amin'ny antony anaovan'izy ireo ity fizarazarana ity ny ministry ny atany sy ny ao amin'ny governemanta mbola hiadikevitra manokana eny amin'ny antenimiera-pirenena amin'ny herinandro io moa ity volavolan-dalàna mamaritra ny fizaranana Antananarivo renivohitra ity.
Fa tsy misy maharatsy ny fizarazarana Antananarivo komunina enina ho ny Premierministra Colo Roger raha toa ka hitondra tombontsoa ho an'ny komunina tsirairay avy ny fananany sy beny ny tanàna. Efa fahita any amin'ny firenena mandroso any ivelany ny fizarana ny renivohitra. Ireo ben'ny tanàna ao amin'ireo komunina kely no mifidy ny ho ben'ny tanàna ny renivohitra. Mandeha tsara ihany koa ny fandaminana eo amin'ny samy komunina ary samy mandroso avokoa ny komunina tsirairay amin'ny renivohitra ny firenena ka tokony alaina tahaka raha nambara ny Premierministra Colo Roger Atrandy androany fanazavana eo amin'ny fandraisam-peon'i Zora Barjona sy Rivondrenarintsany. Matoana tao izany a tsy dia hoe amin'ny fitiavantena na amin'ny fitsinjomana hoe fa amin'ny efficacité zay ny tena hoe pariny tsy sahala amin'izany pari dia misy hoe commune dia misy élection hoe ireo maire na amin'ny commune reo no mifidy a ny maire de toute de la capitale zany. Sahala amin'izany koa mety ataontsika eto ka hitanao reo fa tena mandeha mihitsy ary efficace mihitsy ny organisation zao tsy izao ihany moa fa hatramin'izay ao Paris ka betsaka mihitsy ary ny tanàna na any an-dafy a efa makatahaka an'izy io ko izao hoe tsika na amin'izao fotoana izao ne dia firenena mandroso handroso dia handroso mihitsy fa aza matahotra anareo ka noho n'izany a dia tsy maintsy mamaka tahaka kely kosa ny zavatra zay hita fa mandeha fa manohitra ny fizarazarana Antananarivo avokoa ny olontsotra setra ny mpanao gazetin'ny TV Plus androany. Katsikatsy politika ny fitondrana ankehitriny sy no antony zarazarana Antananarivo hoy izy ireo mbola politika ny zarazarao anjakana ihany koa ny finiavana izara Antananarivo mbola misy mpanao politika ty anana fahefana no antony izarana hoy ny olona sasany sy Antananarivo ray ihany no nisy teto hatramin'izay ka tokony ho tazonina ho iray hoy ireo olontsotra sendra ny mpanao gazety androany fanehoan-kevitra eo amin'ny fandraisam-peon'i Zora Barjona sy Rivo Randrenarjona. Firenena anay dia izy tsy hitako mihitsy tokony hizarazarana izany zaho tia hatramin'izay taonjato firy zany ny anantsika teto tsy Antananarivo zarazarainy izany ka dia noho izany dia tena Antananarivo raitsy mivaky any no tanjonay tsy raharaha politika ty moa tsy hitabeny ihany dia izay mahatonga an'io raharaha io misafotifoto ohatrany io. Amin'ny maha olom-pirenena tsotra dia aleo le mahazatra le mitambatra aleo le hevitra tokona iombonana mba hahafahantsika miraina satria ilay firaisankina zao ny zavatra tena ilain'ny gasy rehetra mba misy hevitra ataoko hoe mampisy soa iombonana mampisy fifankatoavana mampisy ataoko hoe firaisankina e fa raha mbola tsy azo zay ka ho zarazaraina sahady a dia lasa miteraka mety a fiatraikan-javatra tsy asoantsika mitambatra. Za dia tsy tia an'ilay fizarazarana na Antananarivo aminamiko manokana ny anton'izay a misy le fitenenana hoe zarazarao anjakana zay zavatra zay a zavatra tsy mety satria itsika zao a fanatambarana raha ny ilaina fa tsy fizarazarana le izy aloha tsy raha ny tena marina raha hoe fampandrosoana dia tokony hoe PDS ray ihany zany a dia iny mitantana ny Antananarivo satria Antananarivo ray tsy tokony ho zarazarainy fa eo amin'ilay resaka politika koa moa besaka zany lay fiadiana teolana amin'izao fitondrany izao hoe samy seho tompony seho teo lohany daholy dia eo no mahatonga an'la rafisa ohatran'izay kambany samy te hitatany zao zao hoefanjoitana be lay firenena tsiporo amin'la izy hitako fampisarasaraha mbazana an'la tokony akambana ary la izy zaonany vao mainka hosarahana fahitako azy resaka politika politika fotsiny le misy base le fitondrana atokon'le olona fitondrana zany dia zay no nametrahany azy ny fahitako azy avy tsy za tsy eo anatiny izy tsy porony izy fa lantsina sy mpanovana teny amin'ny anteny mirapirenena ny lalàna fehizoro mifeny tandrifom-pahefana sy ny fombafomba ary ny fandaminana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana androany.
Nu singa nici silul băvam baoca, nici ma votun au nativul avulandalana minți, ni ma cascuri fructan sunt fucnul, la tuca it au avcu, ni antiperien ma casc, ni tangif paiefan ni comin, ni farci, ar ni fartani, nambara nici ni atan, ni faifamis, ni vula vulandalan, mi casca ni pecad inten, uan ni fa pansuna ifutun, izei uman ni faifan panatatirac, ar ma cascam mi vantan, ni fructan sunt fucnul, mirin remblul, omega ranevțan. Natratra valom si ful am nireo sulu ma vambau ca fitombi fa pulom zatu, nu na nura tanara na nanarkian fivrina net na nandanina la lana fizur, mkiaskian tandif paiefan, sin fantamina na si fandindan, ni vundpatra tenen na ten mira piranin anjuani. Tam niftona anuvan an fandanina na vula vulandanana nef, den voki Christine na razana masu, na ran nireo sulu ma vambau ca ma para mera diamni. Nisangatana na natauto tam na proposition, izay natao ko makasika na andalana article ray dia nanaovana tsangatanana hoe iza no manaiky an io proposition izay nataon'ny depute nambady finandrahana io dia nataony tsangatanana 58 zany nandany n'io hevitro io dia nisy solombavam-bahoaka anankiray any HVM nilaza fa hoe ah aleo ave nanao nanao remise en cause ndray tsy navela itoy ah dia nanao remise en cause an'ilay amendement nataoko nandritra ny ady hevitra milohany nandaniana ny volavolan-dalàna dia nosinganin'ireo solombavam-bahoaka ny tsindraisana mihitsy ny fokontany ao anatin'ny volavolan-dalàna tsy voapetraka amin'ny lanja tokony ho izy amin'izao ny fokontany sy ny fokon'olona ho ireo solombavam-bahoaka Novalin ni ministri ni atan mu fa ifamisi ni paikiadi nasionali. Mkiasikia ni fa pansuna ifutu ni apete kamba aminuna izetifenu tamniti lalana feizuruiti. Nila tivarakta atonati tibu la buna dalana feizuruiti ni mkiasikia kifukutana. Ni atu ni chutu tukulastu kubaba. Rajereda ni talibu chika chiana kina. Na itenwe hina numatunga njani. Fa awanati ni constitution nana la pandrina tsika de tsivorakitra ho isany votopary na collectivité ny fokontany eny fa na dia voalaza aza ao amin'ny andiny faharoa amin'ny dimampolo amby zato fa ny fokon'olona izay mivondrona ao anatin'ny fokontany no ataontsika hoe kitro farany fampandrosoana ifotony voalaza ny zavatra izay ary izay nahatonga anay na dia tsy nangataka an'izay aza tsika tompo lasy tompo vavy an-jaina efa nahatsapa sahady ary amin'izao fotoana zao tianay ny manambarantsika efa vonona ny volavolan-dalàna mahakasika ny andraikitra zay tokony hosahany fokontany indrindraindrindra amin'ny maha tompony andraikitra eo amin'ny fampandrosoana ifotony azy. Nambara ministry ny atany fa ao anatin'ny lalana feizoro ity dia ankinina amin'ny kômina sy ny faritra ary ny faritany ny fisahanana ny fandriam-pahalemana ao amin'ny faripiadidiny ny fiarovana ny vahoaka ny fitantanana ny fanajariana sy fampandrosoana ara-toekarena ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Lanitsina sy mpanovana moa ity volavolan-dalàna mikasika ny tandrifim-pahefana sy ny fandaminana ny fandrindrana ny vondroparitra ity androany. Ary solombavam-bahoaka iray ihany no tsinanaiky tamin'ny tsangatanana izay natao. Eo amin'izay vaovao politika izay hatrany dia tsy samy manohitra ny tsirarany sy mijoro hatramin'ny farany amin'ny heviny malagasy na dia manoloana ny tsirarana aza ho ny Liberty 32. Minimenina fotsiny fa tsy mandray andraikitra ny olom-pirenena raha ny fanazavana ny entiny L32 manomevahana ny mpitondra tsy hiaindro ny fitaraina ny vahoaka sy hanampitsofina amin'ny tsy ara-dalàna taon'izy ireo nefa izany araka ny hevitry ny Liberty 32. Hianatra Rahalalarosoa sy Marcelin Andriambavonjy sy ny mitondra ny vaovao. Tokony hitondra tetika asa mpampandrosoana eo amin'ny fokontany misy azy ny olom-pirenena efa mifidy raha ny nambarany ny firaisamonim-pirenena Liberty 32 androany. Miainga ny fotiny mantsy ny fampandrosoana tena izy ahafahana mampandroso ny toe-karem-pirenena iray manontolo.
mbola tsy nanana ny malagasy anefa ny toetsaina mandray andraikitra ka mila ovaina amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fanabeazana olom-pirenena vanina raha ny sosokevitra ity firesamonim-pirenena ity hatrany. Olana fototry ny krizy eto amintsika dia resaka politika ka izay indrindra no hitanay hoe zava-dehibe zany hoe ampianarina ny olom-pirenena tsotra amin'ny andavanandrom-piainany ihany koa a io resaka hoe politika io sy hoe fandraisana andraikitra eo amin'ny firenena zany. Izany fandraisana andraikitra izany amin'ny olom-pirenena nge manomboka eo amin'ny fokontany ohatra, manomboka eo amin'ny toerana honenanao, amin'ny fiarahamonina honenanao, dia tokony hatsapa izany ny olom-pirenena tsirairay hoe manana zoa sy andraikitra ihany koa. Nampahafantarina androany ny fehikevitra momba ny fikaonan-doha no tanterahan'ny firesamonim-pirenena niarahana tamin'ny banky iraisam-pirenena mikasika ny krizy miverimberina eto Madagasikara. Araka ny vaovao voaray izao alina izao dia hiazo an'i La Frantsa raha ampitso ny filoham-pirenena Hery Sirajaonarimampiana rehefa nasainy ny firenena frantsay amin'ny fahatsiarovana ny débarquement de Provence ao arian'izay izy dia hiazo an'ny faritra Afrika Atsimo hanatrika ny fivoriny ny antampon'ny SADC. Any Toamasina kosa indray dia maty voatifitry ny jiolany mpiasan'ny kommuna iray tao Toamasina ny atoandro teo. Balaro teo amin'ny lohany no nafaty ilay mpiasan'ny kommune lasan'ireo jiolany vola enjatapitrisa FMG saika andavana ny karama ny mpiasan'ny kommune motoro no nentin'ireo jiolahy nanao ny fanafihana mitatitra ny vaovao amin'ny alalan'ny antsoatarobi isolon'ny Irena Patrick TV Plus Toamasina. Mpiasa iray avy naka vola andavana ny karama ny mpiasan'ny kommune no nisy nitifitra tokony tamin'iraika ambin'ny folo rantoandro teo teto Toamasina. Avy tao amin'ny trésor ity mpiasa ity izay aka vola andavana ny karamany mpiasa ka amonjy ny bronne commune no nisy nitifitra ka efa teo ambaravaran'ny commune moa izy no niaran'izay fitifirana izay. Tovolahy misa efatra nandeha tamina moto jogy anankiroa no anao ny fanasiana. Vola mitentina hatrany amin'ny 600 million FMG anoany moa no lasany reto jolay nanafika ireto. Araky ny fanazavana moa dia mbola tsy fantatra hatreto ireto olona nanao izay fanafiana izay a fa dia tamin'ny 2023 te moa no namoiny ainy ity mpiasa ao amin'ny kommuna izay misy ny mpizara karamany mpiasa ity. Tsaivina ihany koa moa fa dia raha ny zava-misy ao amin'ny kommuna ambanivohitra ny Toamasina dia tamin'ny farany volana jona teo moa no nahazo ny karama farany ireo mpiasa ka efa nisy moa ny fitakiana tokony andoavany izay karamany mpiasa izay nataon'ny mpiasa ka saika tamin'nyity androany ity moa no andoavana azy kinanjo izao niarany fanafiana indray ny vola saika andoavany karamany mpiasa ny kommune ambanivohitra ny Toamasina ireto. Fa iverina eto Antananarivo kosa indray sika mbola tsy nivoakatra amin'izao ny famatsiam-bolana tanterahana ny tetikasa famoronan-dalana vaovao Rocade Est miainga eo amin'ny Masay hatreny amin'ny bypass raha ny vaovaovao iray avy amin'ny ministeram-panjakana misana ny fanajariana ny tany. Miandry ny antoka avy amin'ny fanjakana amin'ny anonerany sy ireo mponina voakasiky ny fandravana trano sy ny totalimbidin'ny fandravana manetry ny fanatanterahana ny tetikasa ny fivoahan'ny famatsiam-bolona hoy ny ministera ny fanajariana ny tany. Efa nampahafantarina ny mponina amin'ny tapany avaratra ho voakasiky ny fanamboaran-dalana toy ny ankirana sy akadidramamy ary andralanitra ny siny ny fandravana mbola miandry ny fahavitan'ny soro-dalana anatanterahana ny asa kosa ny anaovana izany ho an'ny mponina eny amin'ny bypass. Hianatra raha lalary soso maro sy lairandrimba vonjy nitatitra ny vaovao. Manomboka eo amin'ny rond-point eo Masay ny tetikasa famoronan-dalana antsoina hoe Rocade Est mahitsy amin'ny onaona hatreny ankerana mandalo anakadindramamy sy andralanitra ary mipaka eny amin'ny lalana bypass ny lalam-baovao Rocade Est. Amin'ny taonao avy vao tena anomboka ny fanamboarana. Manatanteraka ny tombam-bidy ireo trano oravana amin'ny fanatanterana ny tetikasa ny ministeram-panjakana misana ny fanajariana ny tany amin'izao. Efa vita ny tombana ho an'ny tapany avaratra voakasiky ny fanamboarana dia ny eny amin'ny Masay hatreny andralanitra hoy ny ministera ny fanajariana ny tany. Efa nampahafantarina ireo mponina ihany koa ny fisian'ny tetikasa sy ny fandravana aterany. Anisan'ireo andalovan'ny lalana vaovao ohatra ny tranony Marijanina sy ny fianakaviany eny ankerana nambarany fa efa nampivory ny fokon'olona ny fokontany momba ny tetikasa Rocade Est. Efa nisy ny fampilazana tamin'ny lalana amboarina amin'ny faritra rehefa nampilazanay izy ireo hoe eo amboarina ny lalana.
Efa nisy ny fiolona tany fokontany rehefa nisy tsony fampahafantarana tany fokontany ary ny tompontrano dia efa nampilazana tany. Fa nalaina sary fotsiny dia efa hitanay ny toerana izay nampilazana anay hoe ity ny sary tany fa ho amboarina lalana ny tanàna. Mbola tsy nomena fampilazana kosa nefa niponina amin'ny tapany atsimo voakasiky ny tetikasa famoronan-dalana hoy ny ministera. Mbola vao nahavita ny famaritana ny fizotry ny lalana vaovao eny an-toerana mantsy ny ministera amin'izao. Aorian'izay vao hisy ny fampahafantarana. Mbola amin'ny taonao avy ihany koa vao hisy ny fandravana ireo trano andalovana ny tetikasa Rocade Est. Mbola tsy mivoaka amin'izao ny famatsiam-bola anatanterana izany. Efa nanaiky ny anome ny vola mitentina 50 tapitrisa euro ny vondrona eropeana sy ny AFD. Miandry ny antoka avy amin'ny fanjakana amin'ny fanonerana ireo horavatrano mandritra ny tetikasa sy ny tombam-pidin'ireo faravana kosa ny ivoan'ny famatsiam-bola hoiatrany ny ministera ny fanajariana ny tany. Fa efa mahery nisy 30 taona izao no tsy nisy nanamboatra mihitsy ny lalana eo amin'ny fokontany Anjanahary 2. Trano telo manamorina io lalana io no ahina irodana rehefa taona ny fahavaratra hoiatrany ny fitarana ny mponina nefa nisy ny taratasy fangatahana mba hanamboarana ny lalana nalefa ny fokontany tany amin'ny kommune saingy tsy nisy valina izany hatramin'izao. Milaza ho tsy mbola naharay ny taratasy fitarainana kosa ny kommune. Fitiavana Doni Ivrasata. Potika tanteraka ity lalana eto amin'ny fokontany Anjanahary 2 ao amin'ny boriboritany fadimy ity. Ankoatra ny lalana mila tsy azo aleha, tsy laitra hiainana ny fofona avy amin'ireo rano maloto mivoaka ny bizo tsy misarina. Vao maika tsy azo ampiasaina ity lalana ity rehefa fotoam-pahavaratra. Efa ela be, efa tena ela ny fampitehany ity. Dia jaly be mihitsy izay na ny fofona hoentin'ilay izy ary rehefa tonga ny fahavaratra. Nanambarana ity izany naka 5000 tsy mpanatisa trano izany izay. Ahina ihany koa ny irotanany ireto trano manodidina ity lalana ity hoiatrany ny fitaraina ny mponina. Efa mitongilana ity trano azy ity ary efa toanam-potsiny. Manimba ny fahasalaman'ireo olona mipetraka amin'ny manodidina ity lalana ity ihany koa ireo loto miparitaka. Matahotra tokoa ary tsy vitany hoe sao dia irodana ilay trano fa tena mitondra tsy fahasalamana ho anay mihitsy satria mandalo ambany tranonay dia rehefa tonga ny fahavaratra tena hoe loto rehetrarehetra mihitsy izany a dia tena iainanay ny fofona amin'izany dia tena hoe tsy azo iainana mihitsy izany ilay izy. Efa nisy ny fandefasana taratasy avy amin'ny fokontany tany amin'ny kommune ho nisy se fokontany teto an-toerana saingy tsy nisy ny vanin'ny mahafa-po. Tandidin-doza ireo mponina hoiatrany ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Ny voka-dratsiny aseho an'izay aloha voalohany indrindra dia izao a irodana daholo reto trano manodidina eto reto ray izay. Ny faharoa misy tion girama mandalo amin'ity lalana ity a tsy ilay tio kely fa ilay tena tio ngeza be manao pression ireny. Efa nisy fotoana vaky io tio io ary efa vaky io tion girama io amin'ny toerana ambony ery a dia tena nisy pression dia niotsaka daholo ilay tany rehetrarehetra teo izany. Dia rehefa niotsaka ilay tany a eo amin'ilay tokontany anankiray misy fasana. Le tanin'le fasana zany efa niotsaka vokatr'izay pression izay dia ny tena loza araka ilay voalaza teo hoe vokadratsany dia zao mety hiboridana ilay razanao izany a rehefa ho avy indray ny fahavaratra. Nanambara kosa ny lehibe ny sampandraraha ara-teknika sy ara-toekarena ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra fa tsy mbola tonga teny anivon'izy ireo hatramin'izao ny taratasy fitarainana nataon'ny fokontany. Fa nitrangana lozam-pifamoivozana indray teny talata maty lalam-pirenena fahefatra Androany Tolakandro. Fiarakely iray sy kamion iray no nifandona teny talata maty. Vokatry ny fifandonana ihany koa dia nikipily teny ivelan'ny fiara mihitsy ny iray tamin'ireo mpandeha ka naratra mafy tsy nisy ny ainana fo ivokatry ny lozam-pifamoivozana saingy potika tanteraka kosa ilay fiarakely. Niteraka fitoanany fifamoivozana lava ireny ity loza teny talata maty ity Androany Tolakandro. Tokony tamin'ny 20 ora no nitrangana ity lozam-pifamoivozana ity teto talata maty. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso ny fitrangan'ny loza, kamion avy any talata maty sy fiara iray avy aty andrenivohitra ireto ny fandona ireto. Le kamion zany avany a nidina ohatran'izao dia ty basety avy aty ny akatra ho akaty dia tsy hoe le direction ala izy ve nisy fahavoazana dia lasa mivily tamin'ny katarila izy dia izay natonga ny voafoko ohatran'izao. Toy izao sisa ny endrik'ilay fiara taorin'ny fifandonana. Potika tanteraka ny lohan'ilay fiara manontolo, vaky ny fitaratra ary mila tsisy hafantarana azy intsony ilay fiara kely. Tsy nisy ny olona maty taorian'ny lozam-pifamoivozana naratra kosa ny iray tamin'ny mpandeha. Tsisy olona maty fa naratsa fotsiny ilay ramatoa izany voadona ilay tômôbila tao atavavoaka tao anatin'ilay tômôbila ilay ramatoa dia somary naratsa kely fotsiny ny masony
de leranga, tirto leranga, de vascirna tomo leranga, va ce nanin. Niterka fituana ni fifam vuzana lavaren, tenem ni faceta la tamat si ambui boni luzam pifam vuzan ti anjuan. Ranifan zavan nipuna eti antuera na tivo izolo ni changana luzam pifam vuzana matrav na tuizo, eti talatamat si la lampirene na faevat, arakan fan zavan nipuna chand, injemande isaker nanj, farafakel nu changal ni luzam pifam vuzana matrav na tuizo. O ampiasaina manomboka amin'ny enim-bolana voalohany ny taona 2020 sy 2020 ny karatra fakana solika elektronika hoy ny tahirim-bolam-panjakana. Efa andalam-pametrahana ireo pitsopitsony rehetra ahafahana mampiasa ny karatra fakana solika elektronika amin'izao ny ministera fepetra ahafahana manara-maso sy miady amin'ny osika atao amin'ireo taratasy solika mahatratra hatrany amin'ny 10.5 miliara ariary ny tetibidin'ny fanaovana sekal ho karatra elektronika. Mampitiana Andriamilolona sy Arifidy Rakotomanala. Mahatratra 7.5 miliara ariary ny fatiantoka ny fanjakana vokatry ny fanankalozana ireo taratasy tsolika ho vola na fanaovana taratasy tsolika sanoka tamin'ny taona 2020 araka ny antotanisa nomeny tahirim-bolam-panjakana. Antony na tonga ny tahirim-bolam-panjakana nanovy ireo taratasy tsolika roa taona lasa izay. Novaina mihitsy ny taratasy nampiasaina ary nampiana marika manokana ireo taratasy tsolika tamin'io fanovana io. Nambarany teo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana fa nahitana fihenany ny fanaovana osika amin'ireo taratasim-bola amin'izao fotoana izao. Efa tafiditra ao anatin'ny fandaminany tahirim-bolam-panjakana nefa ny fanovana tanteraka ireo taratasin-tsolika ho karatra elektronika. Amin'ny enim-bolana voalohany amin'ny 5.8 no hanomboka ho ampiasaina eto Madagasikara ny karatra elektronika. Efa manomboka mametraka ireo pitsopitsony madinidinika amin'ny fampiasana io karatra elektronika io ny orinasa nahazony tsena. Noferana ho 6 volana ny famitana ny fametrahana ireo fitaovana sy ny fanaovana ny andrana. Aorian'io fepitaona io, ho foanana tanteraka ny fampiasana sekala taloha ary miditra amin'ny fampiasana ny karatra elektronika ny rehetra. Fepetra, anamora ny fanaramaso ny fandaniana solika ataon'ireo ministera sy sampandraram-panjakana rehetra. Afana ihany koa manafoana tanteraka ny osika na ny fanodikodonana. Amin'ny maha elektronika azy mantsy, fantatra avokoa ny fivezivezen'ireo fakana solika tao na aiza na aiza no anaovana izany. Ampiena ny fotoana lany sy ny isan'ireo olona miasa ny fametrahana izany. Mitetina 10.5 miliara ariary ny tetibidy ny fanovana ny taratasy tsolika ho karatra elektronika. Fahatahorana ho lany taranaka ny drakaka eto Madagasikara amin'ny taona 2008 hoy ireo mpandraharaha eo amin'ity sehatra ity. Tafahoatra loatra ny fitrandrahana drakaka noho ny fisokafan'ny fanondrahana drakaka velona makany Chine. Tsy voajy antsony sy ny habean'ireo drakaka jonoina noho ny fifaninanana. Manaitra ireo tompony andraikitra isatsokajiny noho izany sy ireo mpanangom-bokatra ijery akaiky ny fitrandrahana drakaka eto Madagasikara. Mamitiana Andriamilolona sy Arifidy Rakotomanala. Tao anatin'ny enintaona izay no nampirongatra be ny fanjonoana drakaka tamin'ny fomba baranany teto Madagasikara io hoy ny mpandraharaha manara-dalàna amin'ity sehatra ity. Raha toa mantsy ka roa taona naondra amin'ny Madagasikara tamin'ny taona 5.5 dia nahatratra 8 taona izany tamin'ny taona 3.5 ary efa tafiakatra 7.5 taona sahady amin'izao volana aogositra izao. I Chine irery anefa no manafatra ny drakaka avy eto Madagasikara raha nambaran'ireo mpandraharaha. Noho io fabetsahany tinady avy amin'ny tsena sinoa io, miazakazaka manenjika izany ireo mpanjono sy ireo mpanangom-bokatra. Lafo kokoa mantsy ny vidianan'ireo mpandraharaha sinoa ireo drakaka izay efa matratra 8 arivo hatramin'ny 1.5 ariary ny kilao. Vokany, tsy voazan'ireo mpanjono intsony ny habean'ny drakaka azo alaina. Amin'ny drakaka 1 taona natolotra ireo mpanjono amin'ireo mpandraharaha sinoa ohatra, 200 kilao ihany no mafeny ny fepetra takian'izy ireo hoy ny fanazavana. Ireo ambony kosa na voatery ariana fotsiny na amidy eto amin'ny tsena anatiny. Mampitaraina ireo mpivarotra eto amin'ny tsena anatiny anefa io fanagiazana ny tsena sinoa ny drakaka io. Ankoatra ny fihenan'ny vokatra miakatra, miamadinika ihany koa ireo amidin'izy ireo. Lainy sinoa le crabe 200 grama miakatra zany lasan'ny sinoa
de le ambun ci tin sunuzan si sa nu azi panzi fa we amid se narati am nele sa tezem an duvla panza cani sa toni sa tona nevane rai tun kel tun zo de fa raran zandar mama pe acasă zeti de rata zandar mam stansio mazore de fa lasan tu cum zire na zan de le sunum chanda chanda care sa tezem se na man duvla panza cana nevane te na ci ma vita ma ma cali crab tun fotne na an sunumit zan ramas na te na man nandrusus kev ce niam nianuvana ni la lana fe ni fanz nu na jaca ke Madagasikara noho izany ireo mpandrarama nara-dalàna amin'ity sehatra ity. Nambarana izy ireo fa tokony asiana fetra ny fitoam-panjonoana manomboka izao raha toa ka azo anjonoana drakaka foana mandava-taona teo aloha. Mila asiana fetra tahaka izany ihany koa ny habean'ny drakaka azo jonoana. Tokony ampiakarina 20 santimetatra ny fetra ny habean'ny drakaka azo jonoana hoy ireo mpandraraha raha toa ka 10 santimetatra izany teo aloha. 10 santimetatra mantsy no afaka manatody ny drakaka vavy ka afaka mamokatra tsy alany tamingana azy ireo. Nangataka ny ampetoana anatiny 2 volana ny fanjonoana drakaka ireo mpandraraha mba hanavotany ity hazandrany ity tsy olany tamingana ary ahafahana mamolavola lalàna ahafahana mameny fitrandrahana. Nambarany ministera anjony kosa fa eo fampanomanana ny dinim-panjakana mifehy ny fitrandrahana drakaka amin'izao fotoana izao izy ireo. Fahina hitondra takaitra mafy ny faritra miisa 50 eto Madagasikara aorian'ny fandalozan'ny rivodoza amin'ity taom-pahavaratra ity raha nambarany sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny BNGRC androany. Mbola tsy ampy anefa ny fiara sy ny fitaovana anana ny BNGRC ahafahany mamonjy sy manampy aingana ireo faritra ireo ho ny BNGRC. Sarotra ihany koa ny fampitana vaovao amin'ny ankamaroan'ireo toerana ireo. Nanolotra fampitaovana sy fiara mitentina 5 ariary ho an'ny BNGRC ny PAM na ny fandarana sy ny firenena mikambana hiatrehana ny fotoana ny rivodoza amin'ny fitoam-pahavaratra manaraka. Fitiavana Doni Ivrasat. Mponina mahery ny 5 manerana ny nosy no mitondra faisana aorian'ny fandalovan'ny rivodoza raha nitatitra avy amin'ny BNGRC androany. Faritra 50 amin'ireo 20 no efa voasokajy ao anatin'ny faritra ahina hitondra takaitra mafy amin'ny vanim-potoana ny rivodoza amin'ny fitoam-pahavaratra manaraka araka ny fanadihadiana nataon'ny BNGRC. Ho sarotra nefa ny amonjena sy anampiana ara-potoana ireo faritra ireo ho ny sekretera mpanatanteraka ao amin'nyity birao ity noho ny tsy fampiny ny fitaovana. Ny fitaovana eo ampelatanàna dia efa sady antitra no vitsy dia izany indrindra moa no ny antantana tamin'ireo mpiara-miombona antoka zany a resaka tômôbila tronçonneuse amoahana amahana lalana zany rehefa mandeha dia groupe électrogène tsy misy courant any amin'ireo faritra hiaran'ny vohina dia ilaintsika foany ireny zany zay ny antantana eo amin'ny lafi ny ara-pitaovana zany a no angatahana fanampiana. Anampiana ity birao misana ny loza voajanahary ity nanolotra fampitaovana sy fiara ny PAM na ny fandaranasa ny firenena mikambana momba ny sakafo eto Madagasikara. Ny saison cyclonika ho avy zao zany a dia nanome an'ireto fitaovan'ireto ny PAM mba ho fanamafisana ny fanampiana ny BNGRC sy ny mpiara-miombonatoka misehatra avy amin'ny gouvernement rehetrarehetra hiatrehana ny loza voajanahary indrindra sy ny cyclona sy ny tondradrano. Ka ny amin'ireto a dia mitentina 99 million d'ariary ny fanampiana homeny PAM ny BNGRC zany amin'ny alalan'ireto materiel tômôbila sy groupe électrogène sy maro hafa reto. Nanolotra fampitaovana sy fiara mitentina 5 ariary ho an'ny BNGRC ny PAM na ny fandaranasa ny firenena mikambana hiatrehana ny fotoana ny rivodoza amin'ny fitoam-pahavaratra amin'ny manaraka. Manambaintsika amin'izao alina izao dia tsy iza izany fa ny mpanolotra ny fandarana kopikole Stromae azafady Israela miarapanao Israela inona ny vaovao azontsika hoentina anatin'ny kopikole? Ya, mpikarakara moa mpikarakara ny fandarana kopikole fa tsy mpanolotra, miaraba anareo mianadahy, miaraba ihany koa ny mpijery. Ny vaovao dia tonga dia lazaina vaovao izy ity indrindra ho an'ireo izay nifaninana ka tafakatra tamin'ny dingana faharoa izay niatrika ny kastina zany kastina kopikole tamin'ny farany teo a dia fanatsoana efa vita ny délibération dia efa nivoaka moa 10 izy ireo a 10 no hiatrika ny petite finale na 8e de finale eto Antananarivo izay ho totosaina amin'ny sabotsy avy zao. Manahoana Israel ny fandaminana amin'ny petite finale io ety amin'ny Vanjambotso? Ya, raha ny ety Vanja dia ny candidat moa
tao arinan'ilay hoe délibération zay dia efa natsona natsona telefona ny izy tsirairay avy a mba tsy hisiny hoe déportement hafa zany dia amin'ny valo ora miara-tonga daholo ireo candidat efapolo ireo a ny sabotsy enina ambin'ny folo jolay ho avy izao amin'ny valo izany fotoana aty amin'ny TV Plus Ivanja aty Ambohitsoa ary miara-tonga avokoa ny candidat tsirairay avy a satria misy simulation zany hoe atoron'ny candidat ny lalany a hoe eto a mparapatonga eny amin'ny fiatrehana ny mpitsara dia ao anatin'izay ihany ko a misy briefina miaraka amin'ny candidat zany anazavana ny pitsopitso ny isan-karazany a eo ihany ko a ny mpijery izay asaina ho avy a anotrona ireo candidat efapolo ireo a ny mpijery moa zany a dia efa misy toerana natokana ho an'azy ireo zany a ao avelany toy ny castine natao hatramin'izay zany a fa ny candidat tsirairay avy dia mahazo olona efatra avy zany hoe izy efapolo a dia mitondra olona efatra avy a dia ireny a miditra miaraka aminazy a miara-manotrona anazy a atao ambany ao anaty salle zany hoe tsy maintsy ireo mpanohanareo anesa ohatra hoe misy olona mba tia anatrika an'la petite finale dia mba afaka manatrika an'zareo ihany koa ia afaka manatrika tsara mihitsy ny mpanoa ny mpijery izay lina amin'ilay hoe copicolé zany a afaka mijery a fa ny candidat fotsiny no mifantana zany hoe reto ilay olona anankefatra tiako hiaraka amiko a atao anaty salle efatra isaky ny candidat ihany zany miditra ao dia na ny avelany na ato anatiny a misy sary alaina avokoa dikan'izay raha hitondra banderole tsy maninona na ny avelany ary ny asiana anazy satria ny fomba ametrahana n'la ny décor raha izay no mahazava anazy zany a dia mifanalavitra ihany ny mpitsara sy ny mpilalao ka raha hitondra banderole angeza be zany dia sao dia manakona ihany a dia izay somary jerentsika tsirairay avy ihany hoanytany faritany zao hoe rony solotena tafakatra tamin'ny huitième de finale hoan'ny Antananarivo kosa indray a firy amin'ireo efapolo menatareo no tafakatra ia raha nanisy tsika tamin'ny heritoana raha tadidintsika dia roapolo no tafakatra escale zany no niatrika an'la escale goavana dia mitovy amin'izay ihany tamin'ity zany hoe raha roa isaky ny faritany a valo menada zany tany amin'ny faritany dia amin'nyreto efapolo izay eto Antananarivo reto a dia roa ambin'ny folo amin'izy ireo no tsongain'ny mpitsara hiatrika ny dingana zany hoe ny escale hifampikatroka amin'ny any amin'ny faritany dia tia moa marihany eto ihany fa hoe copicolé ilay izy a dia arak'izay hoe copicolé izay no nanaovana ilay fandarana fa tsy hoe sozy dikan'izay tsy hitadikambana zany tsika ao anatin'ilay izy a fa io rehefa hoe manao contrôle c ianao contrôle v mety misy zavatra mihoatra ao miakina amin'ilay sélection tsika tsy anao hoe tsy maintsy vehivavy no anao copicolé vehivavy fa ohatr'izay ilay lalao e enjana zany ve ny enjana ny lalao a fifatenana misy mpitsara ao a ny mpitsara no tompon'ny teny farany fa izay mpikarakara dia zao manomezy mpampamelohan'ny mpijery zao a sy ny zay atrika ny huitième de finale amin'ny sabotso avy zao formidable avotratrantso daholo ve reo efapolo ireo izy raha ia zay mihitsy no tena isan'ny karana eto amin'izao alina izao a satria dia misy mpifaninana zany a tao anatin'ilay efapolo izay tsy tratrantso dia ho tononona eto ny anarany a mitondra ny laharana numéro 955 a Ratsimbason Ruffin Jackson ho antsika izay mahafantatra azy a na izy a raha ohatra ka mieno a sy mahita amin'izao a izay nanao copicolé kiks a 955 Ratsimbason Ruffin Jackson manao copicolé kiksa sy numéro 25 Mahefaly Manana Dinasoa Kristiani nanao copicolé Black Nadia izy mianadareo zany a tao anatin'la efapolo a voatsonga ny mpitsara izay tokony hiatrika ny lalao amin'ny sabotso avy izao dia mbola tsy tratrantso izy amin'izao ka noho izany a dia entanina izy menada na izay mahafantatra azy a mba hiantso aty amin'ny TV Plus faravatarana rapitso amin'ny roa ambin'ny folo ora hiantsony 0-32-07-387-92 na ny 0-20-22-666-73 ny ary dia misaotra an' Israel nitondra izay fanazavan'izay misy ve ny fanentanana farany prefina farany a ho an'ireo izay tafakatra amin'ny tsy huitième de finalité
ihany briefina moa zany dia averina ihany amin'ny sabotsy ny fotoana antsika efa natsony ianareo ankoatran'izy mena daty eo zany dia ny kopikole kiksa sy ny kopikole black nadia dia sabotsy amin'ny valo ora tsy diso no tokony ho tonga aty ny mpifaninina tsirairay avy miara-tonga nareo satria dia misy toromarika ary tena ilaina be io toromarika io ho anareo hitsonganan'la olona roambe folo izay hiatrika ny kopikole eskala hifampikatroka amin'ny avy any amin'ny faritany Ny dia misaotra an'izy rahaela ny vahiny teto amin'ny vaovao tamin'ity alina ity. Fatoizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao Mathieu Piterana ny 1700 ny vehivavy noho ny tsy fanantonana tobim-pahasalamana raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamana. Tsy ampy ny entimanana entina eny amin'ny tobim-pahasalamana ka mahatonga azy ireo hiteraka any an-trano na manantona renjaza mety hitera-doza nefa ny miteraka ivelan'ny tobim-pahasalamana. Averina ho zaraina indray araka izany ny kitapo maimaim-poana ho an'ny vehivavy miteraka eny anivon'ny tobim-pahasalamana anantonan'izy ireo ireo toeram-pitsaboana. Ny taona sivy sy roa arivo no niatony fanomezina kitapo nakita koso maimaim-poana no menany vehivavy miteraka eny anivon'ny tobim-pahasalamana. Ny ena nanaraka izany ihany koa ny fanantonany vehivavy hiteraka tobim-pahasalamana no ny tsy fananin'izy ireo ny entimanana. Mifaritra ambanivohitra moa no tena lasobatra manana ny fahasairanana amin'ny fanantonana tobim-pahasalamana. Tena nisy fetrakany mihitsy ny tsivosian'ny kitakosomao satria tsy manana betsaka ny vehivavy dia hoe tsy manana vola zany entina miteraka eny amin'ireny tobim-pahasalamana ireny na ny eny amin'ny CSB na eny amin'ny hôpitaly ka tsy maintsy mandoa vola moa ny eny zany a rehefa tsy misy ireny kitakosomao gratuit ireny dia mazana tsy mandeha eny amin'ny tobim-pahasalamana le vehivavy miteraka any avelany any dia misy zany le atao hoe mety tsy azo le zanany na mety le reny mihitsy ara no manaraka. Naparitaka nanomboka androany any amin'ny faritra androy vatovavy fitovinany atsimo atsinanana matsiatra ambony ary amorony maniny kitapo entin'ny vehivavy miteraka na nikita kosomon any amin'ireo tobim-pahasalamana na CSP. Vehivavy misa efatra tapitrisa mahery no azo tompony amin'ny kitapo entin'ny miteraka noho ny fiverena famatsiam-bola ny banky iraisam-pirenena. Azo fandriana ihany koa ireo CSB any amin'ireo faritra ireo hoy ny ministra ny fahasalamana. Ireny anisan'ny région izay farany mahantra ary tena hita mbola hoe en retard fa tsy hisy préférence hoe ohatra hoe miankina amin'ny zavatra hafa fa miankina amin'ny fahatarany amin'ny tsy fahampiny dia ireny ampiny aloha ny malemy indrindra. Mbola aparitaka any amin'ny faritra hafa eto Madagasikara moa ny kitapo eto miteraka. Araka'izany dia ho arahantsika rahampitso zoma dimy amby folo aogositra manomboka amin'ny valo ora alina ny sambatra mananjary izay fomba amam-panao mampiavaka iny faritra iny ka noho izany dia aza misaraka amin'ny TV plus Madagasikara. Matevina koa izany isika fa dia tsy misy ny vaovao raha ampitso eto amin'ny TV plus Madagasikara na ihany koa ao amin'ny Radio Plus tsy misy toraka izany ihany koa. Ny fandaharana demokrasia mivantana ho an'ny raha ampitso dimy ambin'ny folo aogositra efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Faraka nambara tany ny lohateny vaovao dia ny vehivavy mpitovo dimy amby roapolo hatramin'ny dimy amby telopolo taona mitady vady no tena voasintona anatiny ireny ivitoerana mikarakara momba ny fampifanambadiana ireny. Vehivavy avokoa ny fitopolo isanjato n'ireo olona manantona hivitoerana mikarakara fifampifanambadiana hatara eo amin'ny sehatry ny fanambadiana ireo vehivavy ireo raha ny fanadiadiana nataona hivitoerana iray sy ny enatra any amin'ny dimy amby roapolo isanjato anefa ny isan'ireo olona manantona hivitoerana noho ny firoboroboni ny internet sy ny facebook amin'izao fotoana izao. Fitiavana donisy ivrazata. Nanomboka ny taona dimy sy roa arivo no nahazovahana teto Madagasikara ny hivitoerana mpikarakara momba ny fampifanambadiana. Anjaran'ny hivitoerana ny mandray ireo mpitovo ny olona matyvady na ihany koa ny saram-panambadiana ka manao izay hiaonany amin'ny olona tsy mbola fantany kanefa mety hahasarika azy. Amin'izao fotoana izao efa mahaliana ny mpitovo ny fanantonana ireny hivitoerana ireny.
azo antoka kokoa izy ireny mita amin'ny tambazotra hafa toy ny tambazotra ny Facebook. Misy sécurité kokoa satria tsy virtuel le olona mandalo aminay hoe mety sary hafa napetrany any ohatra fa olona tsy maintsy mandalo tsirairay avy eo amin'ny agence no afaka raisinay anao le izy. De tombony anankiray koa le resaka sécurité teo mbo azo antoka le olona tsy manambady. Manatina ny agence matrimonial avokoa na ny teratany vahiny na ny malagasy. Vehivavy avokoa nefa ny 70% ireo olona manatina ny agence matrimonial manodidina ny 50 hatramin'ny 50 taona ny ankamaroan'izy ireo. Raha vao manakaikaiky an'ireo taona ireo le olona de tonga de iny manomboka mipanika izy hoe ay fa fanomboka tsy mbola hitako ihany le singam-panahiko sy ohatran'izay de zay mahatonga ny taona io hoe be da be ny pourcentage le izy. Anisan'ny fepetra takiana amin'ny fampifanambadiana olona hoetrany ity tompon'andraikitra ity ny taratasy manamarina fa mpitovo. Azo enjehina amin'ny lalàna fetrany kosa ireo olona mandainga ho mbola mpitovo. Ny 50% ny olona manantona ireny ivotoerana ireny no ny firoboroboan'ny tambazotra hafa amin'ny fanambadiana sy ny fihaonan'olondroa tato anatiny telo taona izao raha ny fanazavana ity ivotoerana iray ity. Fanamarahina iray mahakasika ny fandarana kopikole rahampitsoatra amin'ny 20 ora tolakandro no andrasan'ireo kandida roa izay mbola tsy tratrantso hatramin'izao. Marina moa fa aorian'izay any dia tsy afaka mandray azy ireo intsony dia Devi Plus Madagasikara ka manao antsoavo ho an'ireo kandida roa ireo izay. Antso kandida roa hafa zany Devi Plus Madagasikara raha ohatra ka tsy tonga amin'ny 20 atoandro rahampitso ireo kandida anankiroa antsoina ireo. Izany koa no entina mamarana ny vaovao amin'izao alina izao Njaka Andriamahery no hiaraka amintsika amin'ny herinandro miaraka amin'ny fitiavana Donia. Tena ny akosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.